Ankafaliana tanteraka no iarahabana anao any an-tokantrano any manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity alarobia takarivan'ny alarobia faha-17n'ny volana jolay 2019 ity. Raha ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika, mbola mahazo vahana tanteraka raha ny aly izay ho an'ny rahampitso manokana. Efa manomboka somary mihamalefaka kosa anefa izany raha ny zoma sy ny sabotsy, izany hoe any amin'ny azoma any indray vao antenaina somary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy mihitsy. Mikasika ny aty an-tanety kosa, somary mafy ny fitsoky ny rivotra amin'iny tendrony avaratry ny Nosy, mahazo amin'ny morontsirak'i Boeny sy Menabe iny ary ny atitany manontolo ho an'ny rahampitso faha 18n'ny volana jolay. Dia ny any an-dranomasina, tokony hitandrina ny mpampiasa ny ranomasina amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana iny satria dia ho mafy sady mahery ny ranomasina, somary avoavo ny onja amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary no jerena dia ahitana orana malefaka avokoa ny ilany atsinanana, ny faritra manamorona ny ilany atsinanan'ny Nosy manontolo iny. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny Ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany izay iarahan'ny herika eny amin'ny antsefatsefany eny, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia mbola mitoetra izay orana malefaka izay amin'iny faritra manamorona ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manontolo iny, mahazo an'ny Antalaha, mbola ahitana an'izay endrika herika izay ny faritra Alaotra Mangoro, andrahona kosa ny faritra ampovoan-tany manontolo iny, maina ny andro any amin'ny faritra andrefan'ny Nosy. Ny maripana voavinavina ho an'ny ambany indrindra dia 5 degré celsius, Vakinakaratra no nahitana izany, manodidina izay 5 izay ka hatramin'ny 9 degré celsius raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, 18 eo ho eo kosa raha ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 17 ka hatramin'ny 21 ny maripana any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana ambony indrindra kosa dia 32 degré celsius Maevatanàna, manaraka azy ao Mahajanga, mahatratra hatramin'ny 31 degré celsius ihany koa, manodidididina ny 17 ka hatramin'ny 19 raha ho an'ny faritra afovoan-tany. 25 ka hatramin'ny 26 eo ho eo kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe telo ivelan'i Madagasikara ireto indray dia andrahona ny andro raha ho an'i Johannesburg, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris sy Nairobi. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara no resahana dia any Seychelles sy Seychelles sy Mayotte no ahitana orana tandrifin-drahona raha toa ka andrahona ny andro ho an'ny Comores, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Mayotte, hibaliaka tanteraka kosa anefa ny masoandro raha ho an'ny La Réunion. Dia izay indray no masaka azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Manasa anao hatrany hanaraka izao fandaharana izao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.